vadinareo tahaka ny tiavan'i Kristy ny fiangonana, ary anareo vehivavy maneke ny vadinareo tahaka ny aneke ny fiangonana an'i Kristy. Moramora ny milaza azy a, fa zao ny zavatra ampahirizako antsika tsirairay avy a, ny fankatoavana no mialoha ny fitahiana. Teny fampanantenana rehetrarehetra anatin'ny soratra masina dia mifototra amin'izay avokoa. Mankato dia tahiana, mankato dia tahiana. Nandray a, zavatra tsy dia tena hoe tokony adina hevitra be akory a, dia aleo mandevitra, aleo mandevitra raha ohatra hoe zavatra mbola tsy hitondra zava-doza be ao anatin'ny tokantrano, na tena hoe tondra aminao amin'ny fahotana araka ny teny Sylvianne teo, aleo mandevitra. Be dehibe ny fanapaha-kevitra raisina anatin'ny tokantrano a, fa ny zava-dehibe dia izao hoe mankatoa dia tahiana, mankatoa dia tahiana. Mariazy a, efa taona maro ny arahana tonga ny fotoana izay tena hivoadiana. Matetika ny olona mieritreritra hoe mariazy lafo be dia tsy miroso amin'izany. Zava-dehibe, zava-dehibe ny fanambadiana, fanaovana azy ofisialy ny zava-dehibe, fa tsy ny fandaniana ao ambadika ilay izy, tsy akory. Mila atao ofisialy ny fanambadiana, fa raha tsy ofisialy ny anaovanao azy a, dia lasa ohatrany hoe akinafinafina. Ary mampatsiaro ny tantaran'ilay vehivavy samaritana zay. Tahitinareo ilay vehivavy samaritana, jaona, filazantsarany jaona toko fahevatra no misy an'izay. Rehefa nahitan'i Jesosy teo am-patsakana ilay vehivavy samaritana, dia miresaka teo zareo, dia ao ambanimbany eo a, ozy Jesosy taminazy hoe asiavy mankaty ny vadinao. Dia hoy ilay vehivavy hoe tsy manambady a. Dia hoy Jesosy hoe marina ihany ny filazanao hoe tsy manambady ianao, fa efa indimy ianao izy nanambady, ary ilay toeranao izao a tsy vadinao. Marina ny filazanao hoe tsy manambady ianao. Inona moa natonga an'i Jesosy miverina indro ny tenin'izay hoe marina ny filazanao hoe tsy manambady ianao? Satria tsy vadiny io a, fa miara-mipetraka fotsiny. Tokantranomaso isika malagasy. Zay mihitsy zay antsony isika malagasy hoe tokantranomaso. Jesosy amin'ny mahandriamanitra azy, mahazanak'Andriamanitra azy, mahandriamanitra azy tonga nofo a, dia tena manamafy izany teto hoe marina fa tsy vadinao io. Ny fiarahana mipetraka tsy midika velively hoe mpivady. Andriamanitra tsy manamarina izany hoe mpivady ny olona miara-mipetraka. Na efa misy zanaka ary a, na efa misy zanaka ary, dia tsy ankasitrahan'Andriamanitra izany, fa mila atao amin'ny fomba ofisialy a ny fanambadiana. Fomba fitenina mivady zay moa rehefa misangisangy, dia rehefa manambady dia manambady, fa tsy manambady, fa tsy manambadimbady. Fahotana izany anatrehan'Andriamanitra. Dia tafiditra ao anatin'le fiainam-panambadiana tanteraka amin'izay zany tsika izao. Vita le mariazy teo a, dia tena ao anatiny amin'izay, mifampitakosina tsara ao amin'izay a, dia misy teboka vitsivitsy tiana hozaraina aminareo. Eto izany izay vao tena manomboka le fanambadiana e, eto vao tena manomboka ny tantara. Satria efa manomboka mifankahita toetra isan'andro amin'izay a, dia mety misy ny fifandonana madinidinika, ny fifandirana madinidinika, fa tena zava-dehibe, ny tena zavatra teboka iray lehibe aloha dia ny fifamelan-keloka tena tokony atao ohatrany rano fisotro mihitsy. Fijoroana vavolombelona kely a, tena hoe ho anaandriamanitra ny voninahitra amin'izany a. Izany tena anisan'ny olona tena hoe mpanao lolompo tamin'izany mbola tsy nanana an'i Jesosy tena farak'izay. Rehefa misy olona mahatezitra anazy izany, dia vitako ny tsy mifampiteny amin'iny olona iny a, hatrany amin'ny telo volana na ny ray aman-dreniko ara, dia vitako manao an'izany tamin'ny androny tsy fahalalana izany a. Fa anisan'ny zavatra anankiray a, rehefa nandray an'i Jesosy taty aoriana, dia rehefa niditra tao anatin'ny fanambadiana koa, dia tena isaorako an'Andriamanitra, tsy izaho, tsy noho izaho, fa eny e, marina fa misy ny finiavana avy aty amintsika koa izany hoe ankatohan'ny tenin'Andriamanitra, fa tena hoe eniko mihitsy hoe fanahymasina nanampy a, Jesosy nanamboatra, fa mila manaiky koa nefitsika, satria Andriamanitra tsy manao antery antsika izany. Dia tena anisany raha misy olona eto ambonin'ny tany, haiko indrindra mamela azy, tena mamela ny elony, tena hoe tena tsy misy fepetra, dia ny vadiko. Dia le famelan-keloka izany a, tena atao tena ho an'ny mpivady, tena rano fisotro ry reto a. Raha vao tsy mahay mifamela, raha vao misy lolompo a, dia tena mitangoronao iny, dia mipoaka ohatran'ireny le bomba ireny io, dia mipoaka io na hoelana ho aingana, dia manimba tokantrano. Dia ny fampiresahana koa tena zava-dehibe. Tsara ny mifandinika foana na amin'ny zavatra kely indrindra, vao maika moa fa amin'ny zavatra lehibe indrindra, alohan'ny aka fanapaha-kevitra, tsara ny mifampiresaka foana, satria tokantrano iaraha-manana le izy a, fa tsy hoe
na ny lehilahy ihany na ny vehivavy ihany akoriny. Dia zavatra ny teboka anankiray manaraka koa dia mila manaikintsika fa samy hafa ny lehilahy sy ny vehivavy tena nataon'Andriamanitra ho samy hafa. Lahy sy vavy ny nanaovana azy ozy izy le teny vakiny Vonjy teo a. Dia ny lehilahy ohatra zao a, rehefa mijery zavatra ny lehilahy tonga dia amin'ny akapobeny. Ohatra hoe mijery fiara zao izy tonga dia tsara kosa n'le lokon'le fiara, tsara jantalu a, fa ny vehivavy a mahita tsipriny, tsy tiako ny paozin'le le jiro aloha, tsy tiako le sezany, fa mahita da tsipriny ohatra izany zany le vehivavy. Dia zay zavatra izay a, izay no mampasamy hafa n'le lehilahy sy le vehivavy, fa lasa tanjaka ho an'le mpivady nefa le izy rehefa mahay a, mifampiaino a, mahay mifanaja dia mahita an'le marimaritra iraisana, mahita an'le iombonana, dia tena lasa tanjaka ho an'le le fanambadiana le izy. Tsy tokony ho atao olana mihitsy izany a, reny tsy fankazahoan-kevitra, reny hevitra tsy mitovy, reny tsy tokony atao olana ireny fa mifanohitra amin'izay arany a, vao maiky ireny a tokony ho atao izay hitadiavana fomba hoe ahoana ny ahatonga antsika mba tena hoe ho mafy, mba aizantsika hoe mahay mifampiresaka. Tena zava-dehibe izany ilay hoe mifampiaino sy mifanajy, izay koa ny tena teboka anankiray lehibe ngamba ny amaranako anazy a, arak'la tao amin'le Efesianina toko fahadimy andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny fahadimy amby roapolo teo iny a, le izy mifamaly, le lehilahy tia ny vadiny a, le vehivavy manaiky ny vadiny. Zavatra mifamaly rehefa tsy hoe ny anankiray fotsiny, dia ao anatin'ireo koa rehefa tena mandinikitsika dia misy resaka fanajana, misy resaka fampiainoana. Dia izay ngamba ny amaranako ny teniko. Ia, miresaka moa teo Sylvianne hoe fanekena fahasamihafana lahy sy vavy ihany nanaovany azy, amin'ny Genesisy toko voalohany dia fa 7:20 moa misy an'izay. Tena Andriamanitra tena endry a, tsy nataony mitovy fa nataony samihafa nefa natao hifameno. Ary marina mihitsy ny teny Sylvianne teo, satria raha mahay mampifandrindra n'le fahasamihafana le mpivady dia lasa tena matanjaka be. Ary miresaka izay fahatanjahana izay mihitsy ny tiako resahana manaraka hoe ny vady ny tokony ho namana sady azo antoka anao kaiky indrindra, tokony tsy misy hafa ntsony. Tsy tokony misy hoe andeha ho any amin'ny namako aloha fa ohatra zao zao, raha misy namana dia afaka miresaka amin'ny namana ihany a, fa tena mivady ny tena tokony, rehefa mpivady zany dia ao ny tena tokony tena malala ny zavatra rehetra rehetra. Na dia tsy mahaininina momba ny asanao ary ny vadinao a, dia izy ny tokony akaikinao indrindra, ifampizaranao, ifampiresahanao izy malala ny tsipitsipirihany. Na ny resaka ny zanaka ary a, mbola aty ivelany fa ny vadinao akaiky indrindra. Be dia be ny olona manao an'izany hoe ny zanako aloha, na hoe noho ny zanakay no mahatonga any mbola mitambatra eto, tsia, ny vady no akaiky indrindra. Raha vao misy elanelana mpivady dia efa tena efa misy zava-doza izay. Ohatra anankiray azy zay niraisinay mivady ary tena tia mpitahinay foana amin'ny olona rehetra, dia tahaka ny hoe amin'ny taratasy anankiray a, ato zao misoratra, raha ohatra zao ny taratasy, ato misoratra hoe Sylvianne, dia ato misoratra hoe Vonjy. Taratasy anankiray io, tahaka an'izany ny mpivady anankiray ihany, tsisy mpanelanela anao, tsy afaka ampidiranao eninona ao anelanelana io. Ato Sylvianne, ato a Vonjy, izany ny atao hoe mivady. Ary izay koa manamafy an'le hoe izay natambatr'Andriamanitra dia aoka tsy hampisarahin'olona, satria Andriamanitra nanambatra an'io. Tsy ny magistrat no mamoaka didy rehefa avy eo a, na ny olona mamoaka taratasy avy eo a, na i Mosesy a noho ny mafy ny zanak'olombelona no namoaka taratasy avy eo a, azo atao no misaraka. Fa anao miverina amin'le lamina hatramin'ny voalohany nanaovan'Andriamanitra azy ihany a, izay natambatr'Andriamanitra aoka tsy ho ampisarahan'olona. Andramo nge manohatra izay taratasy izay, ataovy ato ny naranao dia ataovy ato ny narany vadinao, dia andramo nge mampisaraka an'io e, fa tsy ho vitanao. Ary raha ho sarahanao io dia samy rovotra, samy potika na ny an-daniny na ny ankilany. Tena endry Andriamanitra. Ary Andriamanitra moa vavolombelona, izany hoe rehefa mifanaiky ny mpivady a, dia Andriamanitra vavolombelona. Izany hoe izany ny fahanteliny, troisième partie eo anatin'ilay izy. Ka izao raha sanatria indray andro any, verina amin'ilay famelana teo masy ny resahan'ny Sylvianne, ka ino ny vadinao a fa manondratsondrana sanatria izy mijangajanga. Ianao izany aloha tena atao amin'ny soratra masina dia milaza hoe mila mamela foana ianao, mila mamela foana ianao,
tsy option io akory a hoe hatramin'ny firy fa mila mamela foana mamela foana mamela foana fa ianao a tadidio fa vavolombelon'andriamanitra eo anatrehan'andriamanitra tazony tazony ny voadinao